Délestage, fiakaran'ny vidim-piainana, isan'ny iainan'ny olona andavanandro izany amin'izao fotoana izao. Manoloana izay, dia nanambara ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina tany Fianarantsoa androany fa eny ny fitondram-bahoaka ary efa mandray andraikitra ny fitondrana amin'izao hijerena ny vahaolana mahakasika izay olan'ny vahoaka amin'izao izay. Velo Ghislain sy Mamy Rasamoely. Asa fampandrosoana tsy mora ary dia izany le visite izany le visite izany an, aiza misy filoham-pirenena tsy hijery ny tena kely izany fa tsy ho filoham-pirenena nge fa izy vahoaka isan'andro isan'andro ny filoham-pirenena na ao an-tanindrazana izay n'aiza n'aiza eran'i Madagasikara na amin'ny sehatra inona na amin'ny sehatra inona dia jerena. Raha ny resaka jirama dia jerena, efa mandray fepetra rehetra izao tsy mandry andro tsy mandry alina. Aty izao ny zavatra hitako dia misy ny olana aty fa any amin'ny faritra izay tena nilana azy tahaka ny Antekalika dia 90 isan-jaton'ny rano tsy vita ary io no tena nampiana ny firenena. Amin'ity efa mitady vahaolana izay ireo manatona eo anatrehan'ilay izy, izany ange ny olana foana hoe fotodrafitrasa fototra tsy ampy tsy tsy valin'ny petatoko foana ny entina amin'ny zavatra efa mitady vahaolana maharitra isika na mihemotra fa tsy maintsy ho hita izay vahaolana izay fa eo am-pametrahana an'izany izay dia matoky ny fahendren'ny rehetra ary misaotra ny faharetana tsy amin'ny alalan'ny korontana na manana fanapotehana izay fotodrafitrasa efa nisy iny filoham-pirenena te hilaza fotsiny fa iny filoham-pirenena ary manome baiko ny filoham-pirenena ny handraisany rehetra andraikitra eo anatrehan-dRajoelina.